Tegna marigny raha volagny madamanao. Aza fa makà alaky io fa hanimba ny saka. Ny ny sasany atakalony boîte de nuit ny zanany, apetrany an-dragnon'olo, de izy lasa mandihy amy Pattaya. Lasa amy paradise agny izy. Ny ny sasany atakalo fanambadiagna andafy zaza. Ya. Lôza nandeha nanambady andafy. Azafady aminareo le andafy e, tsy beky misy vignitra koa maregny zegny. Misy olo andafy boko magnaraka torotenitsika io. International le raha. Ya. Navelany aketry zazakely firy taona igny fa lasa nanambady hono izy. Tia tegna anao tompoko indraindray. Tia tegna. Tokony mbola tsy niteraka boko karahan'zay. De lasa le avenir an'le zaza no misy problème. Zany anie ry havagna nahatonga ny i Samuel mpaminany sy Davida mpaminany tsisy raha nanjary zanakanjareo e. Zanaky Samuel zany tsisy afa-tsy zaza roa fa zaza tsisy raha nanjary daholo. Magnolagnolo am-piangonana ndraiky raha nonjary. Gogna tsy nanjary ny raha. Neny Davida zany moa zany madamo ananjy ndraiky niarahany zanany rey. Efa tagny amy Solomona tagny vao mbo nisy zaza mbo nanjarinjary nizaha. Nefa jerevo koa moa ny niafaran'ny fiainan'i Solomona. Inona ny antony? Satria i Davida parent absent. Samuel parent absent. Tsy eo lava. Ry Samuel zany ny agnatin'ny taona raiky 2 mois ihany mba hipetrahany an-tanà. Aizany zaza madinika tsy varalila. Mila anao ny zanakanao madamo. Mila anao zanakanao ramose. Aza takalo raha hafa zanakanao. Be da be nge revagna zaza simbain'ny papakeliny. Mimoe fogna mamany. Natrotriny atsika roa. Zany raha mba volagniny amizany. Natrotriny ao anjare roa. Be da be ny papakely tsy manjary fagnahy. Zanaky madamo ananjy zingeny iarahana. Nangina be nare. Masiaka loatra zaho. Aza mangina loatra reo fa karaha matahotra ndraiky za. Tahin'ny Tompo anie ianao. Hitanao regny lehilahy mabevoka zaza fahatantany regny? Ireny tompoko tsy izy regny fa voleur d'étoile. Mpangalatra étoile. Misy zanak'olo mba neritreretigny mba hanjary tsara raha bikibony inga. Zaza reo koa fa bikibo tsy maintsy atao vadiny. Ndragno koa natany itony. Nefa zaza tokony mbola hagnala baka, zaza tokony ho ministre, zaza tokony ho mpiasam-panjakana ambony, zaza tokony hanana maizina bikibony inga tambany volo ta. Voleur d'étoile. Misy tovovavy raha jerevanao olo tokony mba handeha lavitra amin'ny fiainana. Mampihely aky. Mampihely aky. Taraiky akeo nangalarin'olo étoile-nazy. Misokatra ve ny sainao? Ary maraigny mbola hafana be lesogna ty. Satria ho hisy vavaka ataoko eto rapitso ho an'izay mazoto ho avy eto. Tahin'i Jesosy ianao. Misy ny zaza tokony mbola hanohy fianarana any am-pita lasa simba satria bevoka. Maro amintsika reo a no miaina zavatra tsy tokony iainany. Olona tokony ho lasa lavitra ianao. Anao raha tafiteny tegna je vis pas ma vie. Tegna tafiteny ianao hoe tsy fiainanao le iainanao. Nisy nampitsombadika izy io, lasan'olo quelque part tany. Lasana vahiny. Lasan'olo tamin'ny chambre Marotia tao. Tamin'ny 2017. Ya. De gaga ianao fa ramosenao nankatianao be tsy tiany intsony ianao. Satria anao nisy fotoagna anao fa nisy sengy. Alevony raha volaniko zany. Pasteur, inona ny ataoko fa tsy tiany ramose zany? Nisy sengy ana. Koa tsy mibebaka amin'ny fisingana ina tsy raha miherigny io. Azonao? Tsy mety afenina. Antsika bôka tiantsika afenina foagna raha jiaby. Aza adino fa hozy ny Baiboly hoe izay manafina ny fahotany tsy ambinina. Fa izay mitsotra ka mahafoy azy no azo famindram-po. Ny sasany avy atao délivrance aketo mbola vadin'olo koa kotro laviny mare. Avy ny délivrena hono izy. Zany e pasteur efa nitapagna hosy. Sasany moa zany efa nitapagna tamin'ny mama Germaine. Nitapagna tamin'ny mama Germaine anao fa mbola andeha sansaoara. Zay matetika tonga aminah keny e. Zany efa tamin'ny mamanao tary e. Tamin'ny mamako tagny hono izy. Mamako nga moa verinao miaraka magnano raha tsy manjary aminao. Zany efa tamin'ny Beria hoy izy sasany e. Zany na mba tamy taiza anao, raha mbola mikotrôla fô anao, tsy mety miverigna io. Maheno ve nareo? Tsy mety miverigna. Raha tianao hiverigna amy laoniny fifankatiavanareo mivady, hibebaho i raha nataonao tamy chambre. Tasaora. Bebaho. Raha fa mazava be magnanjany mbola tsy bebahagna koa. Sasany zany tonga de gaga izy fa tsy mety manjary raha jiaby ataony. Maro loatra vaiavy niarahanao, maro loatra. Ibebaho io, ifonao amy vadinao. Mifogna za chérie oe. Ya. Za tô mbô avy nagnadary. Mifogno za mibebaka. Asa raha mba ho sahy nao de. Tompo anie hamela ny helokao. Donc ianao manokana andro ifadianagna hanina. Rehefa tsy sakinao hivaky an'Andriaminanjy. Ifadiana hanina. Ataovy 3 andro. Nenay mivady zao matetika zay magnano raha karahan'zay. Mifady hanina zay. Raikitra zay mifady hanina. Mifampitolona anatrehan'Andriamanitra. Satria tianao haverina amin'ny laoniny le force spirituelle anao. Tianao haverina zay zavatra jiaby nangalarin'ny devoly taminao. Manokana andro ifadianagna hanina. Mifohaza agnaty maraina alina. Amin'ny alahady hariva moa tsika, amin'ny alahady après midi a, hanao an'izay famerenana étoile zay tsika. Zay foagna fotoagnantsika eto amin'ny alahady. Akory amerenana an'izy io aminao? Hitanao fitady volanao hiverina amin'ny laoniny io. Io anao voahilikiliky amin'ny toeram-piasana io hiverina amin'ny laoniny io. Alléluia. Amen. Tsy maintsy nisarahana tamin'i Ismaël Isaka mba hiarovana ny étoile-ny. Ka fanontaniana apetrako aminao eto mialohan'ny hamaranantsika, iza daholo ny namanao? Zovy kamaradinao? Misy kamarady ry havana mila isarahana. Satria misy kamarady voleur d'étoile. Miseho amin'ny endrika namana izy fa ny étoile-nao nangalariny. Tahin'ny Tompo anie ianao. Misy toerana mila ialanao fa possible mamono ny étoile-nao amin'ny toerana io. Zay zao lehibe tamin'ny tanàna raiky antsoina hoe Mahambo. Tao zay naventy tako. Fa tsy maintsy niala tao. Jusque ty androany misy gong mbola tavelako ao fa mamolava. Somotra ringa tsy afaka. Imbon-toaka fô zareo magnatogna anao magnano. Ahoana lesa Radavy? Ao za maty, reto zao camaradiko taloha reto zao. Azonao le izy? Misy raha karahan'izany amin'ny fiainana io. Misy toerana mila ialana. I Abrahama tsy maintsy niala tao amin'ny oran'ny Kaldiana. I Abrahama tsy maintsy nisaraka tamin'i Lota. Isaka tsy maintsy nisarahana tamin'i Ismaela. Anao nefa misy olo tsy foinao mihitsy. Io olo io tsy ary mba voataoninao nandeha nivavaka. Anao foagna voataoniny mandeha amoron-dranomasina. Tsy mandeha mivavaka anao alahady après midi. Nefa izy tsary nitsary ny fiangonana antsika, tsary nidiaviny. Dia lazainao fa fofombadinao izy. Be voatonony koa ny sasany. Eh pasteur fa jaloux mihitsy, jaloux nao ny. Nefa lazainao fa olo tianao izy, lazainao fa meilleur ami nao, anao tsary mba nitaominao nandeha nivavaka izy, fa anao foagna ndesiny an-tany hafa. Azafady fa mahitsihitsy raha ataon'ny any zalahy e. Ya, tsy anà fandravitsiky. Tahin'ny Tompo ianao. Aleloia. Jerevo tsara fa rehefa tady vonoin'i Heroda ny zaza madiniky jiaby tan-tanàgna, tsy maintsy nandray andraikitra Josefa. Ka manomboka androany, pour conclure, fadio ny tantaran'ny fahombiazanao amin'ny hafa. Fadio, fadio, fadio. Tantara fahombiazana amin'ny hafa. Hoe zay koa anie nividy télé e. Amosavian'olo anao télé écran plat 32 pouces. Ya. Fadio ny tantaran'ny fahombiazanao amin'ny hafa. Surtout resaka vidéo amizao manko efa mandeha amizao ny internet amina Facebook de Dubaï a. Eto Dubaï moa zany zay zao Emirate e. Hein? Maro mitsangatsanga ity zegny zarikô mena ny Dubaï zany ty e. Anao mandrorogno mbala manasy ireo marary tongotra anao. Sanatria ny vava. Avy tamin'ny raha tsisy dikany, tsy fahaiza-miaina. Aza mba tantarainan'olo programanao. Zay no mahatonga anahy tsy mba mihinankinana sakafo aterin'olo io. Mailo za. Misy mieritreritra anahy amizay hoe miavogno. Non, tsy miavogno, tsy te foaty malaky tompoko. Ya. Sasany gâteau ndraiky amiagnana be, very amin'ny lala mahitsy eroa. Ya. Ndray mandeha za avy nagnaterin'olo laoko be karaha an'io. Hatramina rano io a, rano vive io amiagna mbola tireko magnan'io mbola tavoahangy. Fa tsy miteteza io andramako, ndraindraiky mbola riako koa. Tsy avognavogna zany fa tsy to faty tompoko ô. Ya, tsy ho vivo tokana andeha tomagny rena. Raha dadazagna tsy etien'ny tompony ety fô. Godrogodro ve nandeha tomagny an'olo antegna? Godrogodro. Ariako faty a. Mbola lava ny lalana. Haninao composé efa mamparary kibonao. Tahin'i Jesosy antsika jiaby. Alléluia. Teneno kely amin'ny akaikinao hoe les gens qui vivent bien cassent sa vie. Avereno indray mandeha indray amin'ny ambadika les gens qui vivent bien cassent sa vie. Raha te hiaigna milamina ianao, soyez discrète. Aza be dradra. Arakaraky ny ahafantaran'olona anao no anaovany resabe eraky ny tanàna. Arakaraky ny ahafantarany anao. Possible io amina fisarahana ray aman-dreny koa, regny koa matetiky voleur de toile regny, misaraka papa sy mama de lasa simba le zaza. Azonao? Zaza tokony hiadagna be lasa simba. I Estera zao de voalaza fa étoile, dikany hoe Estera manko de Hadassa na hoe étoile. Fa ny ray aman-drenin'i Estera maty daholo. Soa ihany fa nisy an'i Mordekay, nisy havagna nikarakara Estera. Ka misy ry havagna zazavavy, ny papakeliny hoy za teo no miaraka aminazy, misy zazavavy ohatran'izany, voleur de toile. Lasa simba le vintagna le zaza, satria olo considéré comme un père no mandry aminazy. Simba mihitsy le vintagny zaza igny. Lotoviny ingahy. Narateny tanteraka. Tahin'i Jesosy anao. Ny fampirafesagna ze nataon'i Jese no nahatonga ny étoile an'i Davida mise en jeu. Non, Davida ange nahilikiliky tagnaty ala tagny e. Zaza tokony hilamigny fa nampirafy Jese de nahomby Davida. Zareo le izy. De ohatran'izany koa nahatonga an'i Josefa lasa victime. Zanak'i Jakoba tamina vaiavy hafa Josefa. Fitiavam-baiavintsika lalahy io mba atao moramora fa mampijaly zaza. De jerevo tsara fa satria tsy mamaraiky tamin-jareo i Josefa de halan-jareo. Miala tsiny moa de mitantara nofy. Nagnanaovy koa zalahy. Anao izy koa ry vonointsika agny zalahy sady io zareo tsy mamaraiky amintsika. Vokatry zay zavatra zay lasa victime Josefa. Ka maro ry havagna ny ankohonagna victime noho ny ditrina raim-pianakaviana, noho ny ditrina renim-pianakaviana. Ka raha mba mahazo ny raha ihany ianao, mba raiso ho anao zany tenin'Andriamanitra zany. Alléluia. Be da be mahatonga zaza sahiragna reo de zaza karanjany. Or nefa ny zaza io hitan'ny devoly tsara fa managna étoile de teo fotsiny ray aman-dreniny resy lahatra ah ndao alagna zaza ty. Ndao ariagna zaza ty. Ndao atao satria hitan'ny devoly fa managna destinée maventy be. Ka raha eo zany igny zaza igny tsisy olo mitaiza, tsisy olo mampianatra, tsisy olo magnome révélation, possible mi se suicider. Tafamono tegna. Igny le tian'ny devoly igny. Faragna hatreo ny tantaran'le zaza. Fa nenao anie tsy hifaragna amin'ny anaran'i Jesosy. Ho za hoe tsy hifaragna ny fiainanao. Andriamanitra hitondra anao any amin'ny destinée-nao amin'ny anaran'i Jesosy. Ndao za sy ianao hitsangana, hitsangana amin'ny toeragna misy anao ianao. Ndao tsika mba hivavaka amin'ny fontsika rehetra. Raha mba sitrakao dia mba mivavaha ianao. Mifonà amin'Andriamanitra raha sendra nisy zavatra tsapanao tanatin'ny fampianaragna teo hoe nahatonga ny étoile-nao very. Andrano izaho Jesosy dia mifona aminao. Andrano izaho Jesosy dia mibebaka. Samia mba mivavaka. Aza mangina fa mivavaha. Mba ataovy maheno ny feonao Andriamanitra androany. Possible ianao tena mahita mihitsy hoe tsy miaigna amin'ny tegna fiainanao anao io. Mety mahatsapa mihitsy ianao hoe misy faharesena mahazo anao. Mety mahatsapa mihitsy ianao misy blocage fiainagnanao. Ndao mba samby hifona amin'Andriamanitra. Za Jesosy hoe dia miaiky fa za daholo raha nikoragnan'ny pasitera teo igny. Nisy nahakasika anah hoe le toriteny teo. Mifona aminao aho Andriamanitra ô. Mifona aminao aho Jesosy ô. Samia mba mifona ry havana. Ndao mba hananatra ny tanantsika ambony mihitsy isika hiteny hoe Jesosy ô. Mifona aminao aho, miaiky ny heloko rehetra aho, mangataka ny famindramponao aho, ny hadalana rehetra izay vitako, ny halatra,. Ny famonoan'olona, fagnalan-jaza, fijangajangana, fisingiagna, mifona Jesosy ah! Miaiky aho Tompo ô fa nanota teo anatrehanao tamin'ny fangalaram-badin'olo, tamin'ny tsy fatokiako ny tenako, tamin'ny tsy fahamasinana, tamin'ny teny ratsy naloaky ny vavako, izay karazana fahavetavetagna nataoko. Mifona Tompo ô, na taiza na taiza nararaka anah, mibebaka androany. Inty aho Jesosy ah, diovy amin'ny rànao aho, fafao any amin'ny bokin'ny fahafatesana ny anarako, ary manomboka androany, misaraka tanteraka aminao aho Satana, zanak'Andriamanitra, hanompo an'Andriamanitra aho manomboka androany, hiverina amin'ny fitiavana voalohany aho, Jesosy ô, te handova ny lanitra aho, te hanompo Anao aho, te ho anisan'ny olom-boavonjy aho, soraty any amin'ny bokin'ny fiainana ny anarako. Diovy amin'ny rànao aho Jesosy. Ny étoile rehetra izay nangalarin'i Satana, miverina ato amiko izany, miverina ato amiko izany, amin'ny anaran'i Jesosy. Miverina, miverina ny zavatra rehetra nangalarin'ny devoly, averiko androany hariva. Hoy aho hoe averiko androany hariva, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Samia misaotra ny Tompo. Oh, misaotra Tompo ô, misaotra Fanahy Masina ô. Mankasitraka Anao zay, midera Anao zay, manandratra avo ny anaranao zay. Misaotra Tompo, misaora Azy Ianao. Dia ho Anao izay nitondra ny lesira, raiso eny am-pelatananao lesira zao. Ho izay nitondra ny lesira, raiso eny an-tagnanao lesira. Ataovy ambony fa hivavaka isika. Ataovy ambony tsara. Vavaka amin'ity hariva ity. Aoka ho feno ny afon'Andriamanitra igny sira igny an-tagnanao igny. Aoka ho feno ny fahagagan'Andriamanitra igny sira am-pelatananao igny. Ary manomboka hivadika afo igny amin'ny tontolo ara-panahy. Handevona ny aretina rehetra. Ary didiako hiverina amin'ny alalan'igny ny étoile anao izay nangalarin'i Satana. Hiverina amin'ny alalan'igny izay zavatra anao nangalarin'i Satana. Amin'ny anaran'i Jesosy. N'aiza n'aiza toerana ampiasanao an'igny sira igny, ho hisy fahagagana hitranga. Ho hisy aretina sitrana. Ho hisy problème mivaha. Ny asan'ny demonia rehetra rava amin'ny fotoana ampiasainao igny sira igny. Manomboha ianao misaotra ny Tompo. Misaora Azy ianao. Misaotra Tompo ô. Misaotra Fanahy Masina. Mankasitraka Dada Malala. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy. Izao ny zavatra ampiasanao an'igny a. Rehefa tonga any an-tragno ianao avy eo, raha ohatra anao zany ilay tsy mahavita mandro andro alina regny dia ndeso aman-dregny. Fa mba ataovy azo antoka fa mampiasa an'igny sira igny ianao chaque fois anao manao douche. Dia tsy mampanino iny na mba androanao ara. Tsy sira avy taiza avy taiza iny fa sira nivangain'ny vôlanao. Sao dia misy manao fausse interprétation ndraiky hoe na sira e, sira e. Tsy sira avy taminà igny, na mba za tsy nikitika an'igny. Aoka mba tsy ho diso indray ny eritreretinao hoe sirana secte, asa anao daoko secte. Ya, aleo mba hadio tsara, mba hazava tsara le courant. Siranao ihany igny, fa vavaka no nataoko teto. Ny agnaran'i Jesosy no nantsoko teto, nagnamasina an'igny. Dia alaivo le izy a, afafazo agnaty tokantragnonao. Ny asan'ny demonia rehetra mampagnofinofy ratsy hoe miala. Azonao atao tsara ny malaka amin'igny anao dia andramo. Tsy mahafaty igny. Ya. Dia rehefa mandro igny anao angalanao kelikely ararakanao koa. Dia rehefa lany ilay izy tampoho. Aza avela ho lany mihitsy. Tahin'ny Tompo anie ianao a. Mazoa toerana ianao vetivety ary. Aleloia. Zay ry havagna ny fotoanantsika teto. Mino aho fa feno dia feno ny lesona. Naraka antsika ny fahasoavany. Be bless. Ziona firaisana, ziona firaisana, ziona firaisana. Toy izao ny fandaharam-potoana mandritra ny herinandro ao amin'ny Fiangonana Ziona Firaisana Ambolomadinika. Alatsinainy, maraim-baovao isaky ny amin'ny 5 ora sasany, talata sy alakamisy, délivrance isaky ny amin'ny 9 ora maraina, fotoam-bavaka kosa ny amin'ny 5 ora sasany hariva. Zoma, fotoam-pifadian-kanina manomboka amin'ny 9 ora maraina hatramin'ny 3 ora tolakandro. Ny alahady maraina amin'ny 8 ora ka hatramin'ny 10 ora fidirana voalohany, amin'ny 10 ora ka hatramin'ny 12 ora fidirana faharoa. Ny hariva kosa dia manomboka amin'ny 3 ora tolakandro mirava amin'ny 5 ora hariva. Fiangonana Ziona Firaisana, 100 metatra mitsofoka aorian'ny Coopérative Trans Express Ambolomadinika. Laharana ifandraisana, 034 43 858 15, 033 75 8 69.